Manamana daholo nareo, faly be foana reto tafaraka aminareo isan-kerinandro anatin'ny fandaharantsika miara-mianatra anglisy. Ho anareo izay mety hoe androany vao mahita ny fandaharana dia fantary fa isan-kerinandro no fotoana ifanomezantsika eto an-tambazotra sosialy ahafahana mifampizara izay kely antsika amin'ny teny anglisy. Raha mahaliana anareo a, miazo karazana horonantsary ohatran'izao isan-kerinandro ahafahana mianatra teny anglisy a, dia aro avy hatrany ny tambazotra sosialy koa ny isan'ny YouTube ako manokana sy ny pezin'ny Voice for Change fa ao anatin'izy roa ireo no izarana ny fandaharantsika isan-kerinandro. Isaky ny alarobia no andefasana ny horonantsary ato amin'ny YouTube a, ary isaky ny alakamisy no andefasantsika an'izany a ato amin'ny Facebook. Tiako fantarinareo nefa fa tsy izaho akory no tapahaizana amin'ilay teny anglisy a, fa tena hoe fitiavana tsotra ihany fotsiny na hoe izara izay kely haiko amin'ny teny anglisy. Tsy mpampianatra izany, izay no antony nanaovako an'ilay anaran'ilay fandaharana hoe miara-mianatra anglisy, hoe isika rehetra no miara-mianatra anglisy. Hafakely ny androany satria tsisy vahintsika no tsy izaho ihany koa mitondra ilay lohahevitra fa nareo no nasaiko nanontany fanontaniana omaly teto amin'ny tambazotra sosialy tany amin'ny YouTube sy teto amin'ny Facebook. Dia izahako valiana anatin'ity horonantsary ity ny fanontanianareo, izay tsy voavaliko androany kanefa tsapako hoe be mpanontany be a dia anaovana horonantsary satria fantatro hoe mety hanampiny hafa ihany koa ohatra amin'izany ilay hoe ohatra ny ahoana nahafahana mitadidy voambolana, ohatra ny ahoana ihany koa no ahafahantsika mahazo correspondant. Reo zao ny hitako miverimberina ato a, dia anaovantsika horonantsary manokana mihitsy a, hitadiavantsika vahiny a, misy ihany koa manao fangatana vahiny manokana ato, ezahantsika ho tanterahan'ireo. Izao nanaovantsika anazy mba hahafa-po anareo rehetra a, dia izay fanontaniana rehetra nanontanianareo mandra-patonga ny tamin'ny 7 ora hariva omaly a, araka ny fanarahantsika, dia ovaliako daholo. Izay fanontaniana mety hoe nanontanianareo tao anatin'izay fe-potoana izay dia ovaliako, fa mety hoe valiako mitokana eo amin'ny commentaire a, na koa valiako anatina horonantsary ao arianao, satria fantatro hoe betsaka ny olona mety hisitraka mivaly teny ilay fanontanianareo ihany koa. Nanaovako anazy dia izao hoe izay nanontany fanontaniana tamiko tamin'ny teny anglisy a, dia ho fanajana azy amin'ny ezaka nataony hoe nanontany tamin'ny teny anglisy ilay fanontaniana, dia ovaliako amin'ny teny anglisy. Ho anareo izay nanontany ilay fanontaniana tamin'ny teny malagasy a, dia ovaliako amin'ny teny malagasy. Izay fandao amin'izay tomboka ilay izy. Dia anankiray ity izao isan'ny be mpanontany be mihitsy hoe sansana nanontany azy tato a hoe ahoana no nahatongavan'ny Gaëlle tany Etazonia. Tamin'ny taona 2022 ny fotoana voalohany nandehanako tany Etazonia, fotoana voalohany mihitsy moa izany nivoako ao Madagasikara, fotoana voalohany nitaingainako an'izany hoe fiaramanidina izany tamin'izany. Vatsim-piofanana ilay izy, vatsim-piofanana naharitra 3 volana sy tapany. Ao anatin'io dia fampianarana tanora manerana ny Afrika hoe ohatra ny ahoana izany nitarika izany eo amin'ny sehatra misy anao manokana. Ny anazy zao sehatra nisy ato amin'izay dia tao anatin'ny firotsahana tsitrapo, tena hoe tia mirotsaka tsitrapo, manampy ny hafa, manampy manodidina amin'ny alalan'izay zavatra kely haiko a. Tao anatin'io 3 volana sy tapany io a, 4 volana sy tapany tao anatin'izay dia nandehanako tany amin'ilay oniversite anankiray hoe Rutgers University tany New Jersey izany nisy azy a. 50 nisanay tanora afrikana nitsitraka n'io vatsim-piofanana io tao amin'ny oniversite anankiray io a. Nataonay tamin'izany dia zavatra miompana amin'ny karazany hoe ohatrany ahoana nahafahanao mitondra fanovana eo amin'ny toerana manodidina anao. Dia tanatin'izany fotoana izany a, 4 volana sy tapany tao anatin'ilay oniversite, dia avy eo 2 volana izany no malagasy tokana nahazo tombony izany hoe nianatra asa na hoe nanao stage tany amina ivotoerana anankiray tao a Washington DC. Izaho moa izany dia nalefa tany amin'ny Peace Corps tamin'izany fotoana izany. Dia io zavatra io a tiako fantatrareo hoe vatsim-piofanana nandefasana tota-taratasy. Misy mihitsy nareo manontany ilay fanontaniana teo, ohatra ny ahoana nahafahan'ny Gaëlle nanao an'izay voalohany a, fa misy andinindiny ao anatina horonantsary anankiray efa nataoko tany aloha tany a, tena hoe namboariko ampitiavana be mihitsy izay horonantsary izay, nentiko amaliana ny fanontaniana, torohevitra vaty amiko a ho anareo rehetrarehetra izay te handray anjara amina karazana vatsim-pianarana ohatran'izany. Ny faharoa nandehanako tany Etazonia dia tamin'ny herintaona. Fotoana anankiray tsy naposiko ity tamin'ny herintaona ity a, satria voasafidy moa izany izaho isan'ireo tanora afrikana izaran'ny ampahany tantarako teo masona vahoaka 100 be dia be tany Chicago a, ao anatin'ny sehatry'ny Obama Foundation. Ho anareo izay liana te hahafantatra ny andinindiny zavatra noresahako tamin'iny a, dia apetraka eo ambany ny roy efa nozaraiko tany alohamany izay zavatra izay. Tiako isariana kely ny sainareo aloha ity zavatra anankiray ity. Betsaka aminareo mantsy ny tena atao hoe te handeha hianatra ny ivelany a nefa tsy manam-bola. Ny vatsim-pianarana rehetra nandehanako tany Amerika hatreto aloha, ny zavatra rehetra nataoko tany Amerika sy tany ivelany Madagasikara hatramin'izay ka hatramin'izao dia tena hoe zavatra tsy nandoavako vola mihitsy. Antiko tenena amin'izany hoe aza ferana ny saina, aza ferana ny nofinofinareo hoe satria ave tsy manam-bola, satria ave zanaka tsy fanankarena ohatra na tsy fantatro hoe, dia hoe tsy ahavita hanatanteraka an'izay nofinofinareo izay zavatra niainako ilay izy. Izaho tsy zanaka olam-panankarena
Nefa dia tena hoe ny zavatra rehetra ny voako any Madagasikara na nataterahako tsikelikely ny nofoko sy na tratrarako tsikelikely ny tanjoko, mbola tsy tratrako ny tanjoko rehetra amin'izao a, fa hoe isan'ny nahatonga nahatratra an'izay tanjony izay a, dia zavatra maimaipoana daholo, izany hoe tsy nandoavako vola izany, ohatra hoe ny vizanaka ny nakany, ny etoana ny trano, ny etoana ny sakafo isan'andro, zavatra ohatr'izany. Dia tiako ho fantatrareo hoe misy ny zavatra ohatran'izany a, tsy voatery andoavam-bola, dia izaho manokana dia mieritreritra hoe Andriamanitra no nanoratra ny tantarako. Tsy izaho aloha nieritreritra an'izany hoe zandray andro any ho tonga amin'izany. Ny Andriamanitro a, dia inoko hoe mahay manoratra tantara mampitola gaga. Nampitola gaga ny heverako hoe nanoratany tantarako, dia fantatro hoe zavatra azo ny atao aminao koa izany raha sitrapony. Ny tiako tenenanareo a, dia feno karazany ao, tena feno karazany. Betsaka namako maneran-tany a, ary betsaka ihany koa ny namako malagasy ny sitraka karazana vatsim-piofanana ohatran'ireny, ary nanampy an'izareo ilay izy ahafahana mivoatra amin'ny fiainana manokana sy ampivoaran'ny hafa ihany koa. Misy horonantsary anankiray izay efa nataoko tany aloha tany mantsy, nentiko nizarana karazana fanararoatra maneran-tany tsy eto Madagasikara ahafahantsika tanora mandray anjara. Fanararoatra resahako eto hoe mety hoe vatsim-piofanana, vatsim-pianarana, mety hoe karazana atrikasana fihaonam-be ho averiko ho alefa eto ambany eto ny roy. Dia tena tiako ampirisianareo hoe raha zavatra mahaliana anareo ilay izy dia manova fanahiniana mihitsy mandany fotoana manao fikaroana. Mandany fotoana mihitsy ozy izy a, satria tena marina ilay izy, tena mila fotoana be dia be ilay izy. Raha zavatra tena tianao a, dia inoko hoe azonao anokanana fotoana manokana mihitsy. Dia andao reto manompoko izao hoe zana hialana ilay fieritreretana hoe ka izany e Gaëlle, tsy zanaka olona malaza e, ny dadanay tsy olona direktera, tsy azonareo ve tiako tenenina? Izaho koa a, tetotika aminareo hoe dadanay olona tsotra, zahay a olona tsotra tsy mpanankarena mihitsy, nefa nataon'Andriamanitra tonga amin'izay. Tsy nanao tsolotra fa tena hoe zaho manokana mihitsy no nandefana tota taratasiko a, ny entiko ambavaka ilay izy ary sitrapon'Andriamanitra dia lasa tokoa moa tao anatin'izay zavatra izay. Dikan'izany aoka izay ny fitediavana karazana excuse na hoe hirika hialana foana tsy hahafahanao manao dingana mba hahafahanao manatanteraka ny nofinofinao iny raha ohatra ka tena zavatra irin'ny fonao ilay izy tena hoe mafy be ato am-ponao. Izay ny amin'iny a, fandao indray hijery ny fanontaniana manaraka. Amaly kely fanontanian'zareo any amin'ny YouTube indray a hoe afirina no nijanonan'ny Gaëlle nipetraka tany Etats-Unis. Izaho mbola tsy nipetraka tany Etats-Unis mihitsy a, fa taty Madagasikara foana hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny fotoana nijanonako tany Etats-Unis a, raha totaliana dia 3 volana sy tapany sy 4 andro. 3 volana sy tapany ilay tamin'ny 4 amby 12 sy 2 arivo ilay tamin'ny Iray a, dia tamin'ny herintaona ilay 4 andro nanao speaker na ilay hoe niteny teo masom-bahoaka nandritra ny 4 andro. Ty anankiray ity koa tena miverimberina be fa aleo valiantsika. Anisany nantany anazy JDMN dia IDSO. Tsy haiko tsara mamaky an'izy fa azafady a raha ohatra ka diso. Dia Doritos. Ny mba tiako fantatra dia ny background ny Gaëlle fa tena manofo sy finaritra rehefa mihaino anao eto. Taiza no nianatra teny anglisy? Zavatra ohatr'izay, izany miverimberina, isan'ny miverimberina ato. Tany amin'ny fanabeazana fototra, tany amin'ny sekoly masina ion'ny foana aloha izany nianatra voalohany a, dia avy eo dia nifindra tany amin'ny masina misely amparibe a, taorianany masina misely amparibe vao afaka baka, dia nianatra teny amin'ny anjery manontolo teny Ankatso. Zava-piofanana anankiroa no nosafidiako natao teny a, voalohany a tany amin'ny serasera. Tao amin'ny serasera dia niompana amin'ny resaka fizahantany ny zavatra nataoko satria tia mifanerasera amina olona ary tia mandehandeha mizahantany. Ankoatran'izay dia nianatra ihany koa ny teny anglisy a tao amin'ny departemanta izay hoe miompana mihitsy manokana amin'ny resaka fianarana ny teny anglisy. Raha ohatra ka efa taninareo no nahita dia mahafantatra tsara mihitsy ny hoe tsy tany no nahaizako ny teny ambavy io a teny anglisy. Betsaka aminareo mantsy manontany hoe taiza no nahaizan'ny Gaëlle ny teny anglisy. Ny zavatra tiako tenena aminareo dia izao, ny teny Ankatso a dia tsoriko aminareo fa tsy nahaizako ny teny ambava akory fa tena nanabe a amin'ny resaka fanoratana fa izao nefa amin'ny resaka fitenenany satria io ny tena mahaliana ny ankamaroantsika. Te hisarika anareo amina horonantsary anankiroa efa nataoko tany aloha tany a, nizarako fika karazany a izay nanampy ahy manokany. Tsy voatery hoe nanampy anao daholo izy rehetra na hoe hanampy anao daholo izy rehetra fa tena hoe nandaitra tampoko dia nizaraiko ampitiavana be tao anatin'ireo horonantsary anankiroa ireo. Averiko alefa eo ambaniny roy a ho anareo izay mety liana hitan'izay. Fa izao apiako kely ny zavatra nyteneniko tany. Izaho dia karazan'olona mpiara-mianatra tampoko sy ny olona namako sy ny olona akaiky amiko dia tena mahafantatra hoe
za tena olona sasabe raha ohatra zavatra tena tiako be tena tiako be tsy manaiky a raha tsy haiko iny zavatra iny raha tena tiako tsindriko mafiny eo amin'ilay hoe raha tena tiako a satria raha voazavatra tsy tena tiako ilay izy dia kampeanao azy dia nitorohevitra aminareo zany loha manova sasa ao anatin'izay fahasahiana zay tantaraiky tantarakely nareo satria tsy nisy namana amin'ny teny anglisy satria tsika aty madagasikara satria za tamin'izany tsy hoe neritreritra hoe indray andro any dia isy antoka andeha ho any amerika andeha ho ary afrika atsimo hoe andeha ho aiza any amina firenena amin'ny teny anglisy ka hoe afaka hampiasa an'ilay teny anglisy miaraka amina tompo teny tsy nisy zany taloha dia inona nataoko tena hoe arabaky teny ity a be de be ny namako mety mahita an'ity horonantsary ity tena hoe afaka manaprofo an'ilay izy hoe zany mihitsy nataony Gaëlle io tamin'izany no andeha nanala kely ohatra na any amina toerana izay tianareo eny e iny a fa manatona an'ilay olona miteny hoe zako a malagasy a te hianatra teny anglisy nefa tsisy namana itenenana teny anglisy a tsisy olona hafahana hoe mampiatra an'ilay teny anglisy tsy mampanina anareo ve raha miresaka aminareo a magaga anahy aloha atreto a tsy mbola nisy olona mitsoaka fa tena hoe raha ohatra zany karazana olona mety napatahotra anao hoe tsy haiko hoe mety nieritreretina zareo hoe ty vehivavy tinga mba hanendaka atsika tantaraiko anareo zany satria tiako tsapanareo hoe mila fahasahina le izy de na zao fahasahiko mety hoe exagere le izy a na hoe tena extrema be mihitsy zany nataoko zany hoe manatona an'le olona tsy fantatra rehetrarehetra reny fa tena nataoko zany tamin'izay nandeha tany a mahajanga de tanapefy mpianatra katso tamin'izany fotoany zany a tsisy resana e nefa ianao mianatra teny anglisy ena katso de tsisy resana de sendra nahita an'le olona mpizaha tany zay olona anakiroa zareo tamin'izay lasy vavy napresako vao napresaka an'le olona de le mpiara-mianatra amin'ny rehetrarehetra lasa nanatina tolo hoe andeoko tsika iresaka zavatra ohatra zany a miverina am'le hoe resaka fahasahiana teo ihany zao nefa fantaro ny teny anareo nanao an'izay a tsy voatery hoe mampirisika anareo anao an'le izy koa fa hoe tiako ho fantatrareo ny manareo areo aloha hoe aizany mety ho fetrany zavatra vitanareo sy tsy vitanareo ihany koa satria raha andeha iopefinareo nefa tsy personnalité anareo na hoe tsy mampiseho ny manareo anareo le izy a de tsy mety indray amin'izao tsika efa afaka mivoaka tsikelikely zao de araroto ho anareo zay afaka mandeha makana am'ireny karazana klioba reny afahanareo mampiasa an'le teny satria zava-dehibe le fitenenana an'le teny mihitsy ihany koa mbola manao fikaroana kely amin'izao satria tiako ho fantatra hoe aiza daholo misy manerana ny madagasikara tianao horonantsary aorianao izarana an'izay ho anareo akoatrany fahasahina manao dingana de zava-dehibe ihany koa ny tena hoe fahaizana mampiasa zay eopelatananao e efa niteneko kely any zay tanakafa fa alao tsindriko kely eto izy amin'izao tsika matsy matetika de miteny foana hoe a tsy manambola e tsy manana fahafahana andehanana ny ivelany e zako ohatra an'izany nefa tsy nahasaka anay le izy hoe lasa ahay tsikelikely an'la teny anglisy tena hoe tsy voateraka sarotra be anefa afaka hoe zavatra zay fampiasanao amin'ny andavanandronao miainga amin'ny zavatra kely indrindra mety everinao tsy de misy dikany kory a nefa ny tena hoe ahafahanao mampiasa an'la teny anglisy nisy olona ntsara zay efa nataoko tany alohatany ohatra ny ahoana ny ahafahana mikotrana amin'ny teny anglisy isan'andro a de avery koa lefa eo ambany ihany koa ny roa io anareo zay mbola tsy nahita an'izany jereo amin'ny fotoana zay mapety anareo akoatran'izay ihany koa fanahiniko mihitsy miverimberina atao anatin'ny horonantsariko ilay hoe miteny rery satria tena nanampy be a le miteny rery na amin'izao tsika miteny zao ary a mbola miteny rery indrindra moa fa amin'ny teny frantsay sy amin'ny teny anglisy satria reo teny pirenenareo de isan'ny teny pirenena tiako tena hoe hoay be akoatran'izay de misy anakiroa aminareo hitako nanontany an'le fanontaniana hoe marina hoe zany Gaëlle hoe tsy tokony andika teny ao anatin'ny lohantsika ao alohan'ny tenenana le izy amin'ny teny anglisy fa tena tokoa de hoe mieritreritra avy hatrany amin'ny teny anglisy rehefa mianatra teny pirenena anankiray za aloha zany fa tsy fantatro nareo hoe nanahoana de mazava ho azy tsy maintsy larana izorana iny amin'ny voalohany zany hoe passage obligatoire le hoe manana an'izay tendance lasa hoe tsy maintsy andika teny foana zay vao mandika teny ao andohanao hoe ohatra ny ahoana moa fiteny zany amin'ny teny frantsaiky de zay vao miteny alizy amin'ny teny anglisy a zavatra mandalo le izy zavatra tsy tokony atao agaga zany raha amintsika mianatra teny pirenena anankiray tamiko manokana aloha de tsapako hoe tsy nanamora ny fifaneraserako tamina olona azo hialana le zavatra ohatran'izay a misy horonantsara anankiray zay nataoko tatao amin'ity fandarany ity hoetry ny ahoana ny torohevitra nanampia manokana aloha hialako amin'izay hoe mandika teny zay foana le izy tsy zavatra mandeha ho azy hoe to de tsy mandika intsony a andohako a fa zavatra azo hianarana tsikelikely zany hoe mandeha tsikelikely zao koa rehefa mianatra teny pirenena de aza manamelo teny e aza mieritreritra hoe zavatra mandeha aingana be le izy mipetsaka aminareo manontany an'izay mantsy hoe ohatra ny ahoana Gaëlle ny fomba hafana mianatra teny anglisy aingana be amiko a tsy fantatro raha hitanareo le horonantsary niarahako tamin'ny vazany teny gasy a izy ihany koa de tena manindran'izay foana mihitsy hoe tsy misy fomba hafana mianatra teny pirenena aingana be raha ny hevitra ay manokana mety misy olona tsy mitovy hevitra aminay fa raha ny zavatra ny ainako aloha de tsy misy satria tena ny a manokana de tena hoe naka fotoana be raha mitovy aminako nareo de hoe aty madagasikara
mila fotoana be satria tsy makana amin'ilay firenena amin'ny teny anglisy tsika hoe hipetraka any. Afa indray mantsy raha hoe andeha hipetraka any tsika. Ny anahy zao raha tena hoe isaina angambany hoe firy taona ny laiko na aizako an'io teny io, tena hoe ahafahako mifanerasera na amin'izao ary aho mbola mianatra foana, fa tsy hoe efa mahay be kory dia tena hoe tsy mianatra intsony, mbola mianatra foana. Fa raha totaliana ny hoe fotoana nahafahako mifanerasera nampiasa an'ilay teny a, dia angamba teo amin'ny efa taona sy tapany na tsy haiko tsony, satria tena hoe misy fotoana zany tsoriko hoe indraindray tena nazoto be fa nisy fotoana tena kamo a dia tsy nampiasa an'ilay teny. Misy fotoana hoe mangatakandro dia tsy manao an'ilay izy. Fa raha tena hifoforana ilay izy a dia tena zavatra vita. Misy manontany ihany koa nareo hoe ohatrany ahoana natao raha ohatra ka mampiana tena. Zahako a dia tena tsoriko marina fa tena hoe tsy tany amina fianarana no nahaizako ny teny, raha le ny teny io a fa tsy le nanoratra. Le nanoratra tena nanampy be any teny ampianarana tany akatso ohatra sy ny namakiako boky nanampy be ilay izy. Fa raha ohatra hoe le fitenenana tsy tany mihitsy no nahaizako fa ny fikelezako rery tety amin'ny sisiny tety ohatra le niteneniko anareo tamin'ny voalohany teo hoe napiresako olo eny an-dalana, fijereko anareo karazana horonantsary eo dia mangala tahaka ny zavatra tenenin'zareo dia miheno foana isan'andro a. Tadidika ihany koa tamin'izany fotoan'izany ny fitotototoko mandeha amin'ireny karazana hetsika misy olona miteny anglisy ireny, na vaiza izy na vaiza, fa rehefa hoe miteny anglisy fotsiny dia tongavako foana. Matetika moa zany misy aletsika ohatra ny maimaipoana ireny a, ohatra hoe masivoy amerikana taloha nanao foana, fa tsy voatery zareo rery fa nisy na ohatra na mahita zavatra iny amin'ny tambazotra sosialy iny ka hoe ahitana olona amin'ny teny anglisy dia tena mazoto be a mandeha makaina amin'ireny, satria hoe afaka mifampiresaka aminy a, miaino a, dia mandray anjara amin'ny teny ihany koa. Tena hoe tiahay an'ilay teny dia manome fotoana ho an'ilay teny, tsindriko mihitsiny hoe manome fotoana ho an'ilay fianarana an'ilay teny. Raha tsy omenao fotoana ilay izy a dia veriko hoe tsy ho tanteraka aminao ilay fahaizana sy fifehezana an'ilay izy tsikelikely, satria ianao raha zany tsy tena hoe manokana ny fotoananao an'ilay izy akory. Ty anankiray ity koa be mpanontany be ilay hoe aiza hono ny sekoly ahafahana mianatra teny anglisy, aiza no atokisana, aiza no mampahay. Efa zavatra notsidihako tany amina horonantsary tany aloha tany izany, fa te hiverina hitodika aminareo dia hiteny ho anareo izay mbola tsy nahitan'izay hoe samy manana ny tsara aminy io. Mety hoe nandaitra tamiko be ilay izy nefa tsy mandaitra aminareo mihitsy. Misy ohatra zao tena nanoteny rery takinina ary mety hoe tsy mety mihitsy ilay izy e, nefa tamiko zao izay nandaitra. Dia zao foana hoe rehefa mare torohevitra avy amina olonareo a dia aza eritreretina hoe nandaitra tamin'ilay izy dia tsy maintsy ety aminao. Ohatran'izay ihany koa ilay sekoly, be dia be zao ny namako fantatra hoe nandeha tany amina sekoly fantadaza ireny, ohatra hoe knela, ohatra hoe itipy, ohatra hoe nakany akatso, ohatra hoe nakany amina aiza koa ilay sekoly karazan'ny be dia be ireny, mianatra teny anglisy fa tsy mahay miteny mihitsy zareo amin'izao. Misy koa nefa nandeha tany amin'ireny sekoly ireny dia tena hoe mahay be mihitsy amin'izao fotoana izao. Misy koa ao anatin'izay namako a osy olona fantatra hoe tsy niditra sekoly mihitsy na indray mandeha azy fa tena hoe nampiana tena foana fotsiny a dia tena mahay be. Tiako hisariana an-tsainareo zany hoe relatif le izy, voatery hoe nety tamina olona anankiray dia ety aminao. Aza eritreretina hoe le mpampianatra na ataoko hoe mpampianatra mahay be aza ny ao anatin'io sekoly anankiray io. Aza eritreretina ihany koa hoe le fianarana na fianarana everinareo hoe manana laza be azy dia hoe ampahay be anareo raha ohatra ka ianareo le tonga hianatra ao mihitsy no tsy tena mifofotra mafy na hoe milofo mafy mba haizanareo. Za zany te hiteny an'izay foana hoe voalohany tena tompony andraikitra amin'ny fahaizana le teny tsy ny mpampianatra, tsy le sekoly mihitsy a na le kloba andehananareo, tombony ireny mazava ho azy a, fa le olona tena mianatra foana ihany no tena tompony andraikitra voalohany. Mipirofon'izay ihany koa de eritreretinareo a any amerikany misy malagasy mipetraka any Etats-Unis izy tsy mbola mahay tsara amin'ny teny anglisy satria tsy mivoaky ny trano, satria tsy mifofotra mafy izy, tsy ao anatin'ny tanjony na ny laharam-pamehany loatra ilay hoe tena mahay ny teny anglisy be. Tiako anampiana kely an'ilay zavatra nyteneniko teo a, za zao ilay niteneniko anareo teo hoe nianatra tany akatso. Rehefa fampiresaka amin'ny namako niara-nianatra tamiko teny akatso a, dia misy amin'izareo no tsy miteny anglisy mihitsy amin'izao fotoana izao. Tsy midika nefa izany hoe akatso akory no ratsy, tsy midika akory izany hoe mpampianatra tany akatso no tsy nahay, tsy izay ilay izy. Miverina miteneniko teo foana ihany hoe mbola ianao le tena hoe mianatra an'ilay izy foana ihany no tena hitako hoe anombohan'ny zava-drehetra. Anjarantsika no mikarataka, anjarantsika no manao fikarohana, anjarantsika no tena mitady izay paikady mandaitra amintsika, satria mety hoe nandaitra tamina olona anankiray fa tsy voatery andaitra aminao. Andao vetivety indray aloha hitady fanontaniana amin'ny teny anglisy a mba hahafahantsika mamaly an'ilay izy amin'ny teny anglisy kely indray. Iza nanontany tamin'ny teny anglisy tato, hitako hoe nisan'izay tao fa andrasoselentsika aiza izy. Ay, ty misy anankiray, misy an'ity namantsika avy anafarafangany ity a, manontany izy selimer. Hello, what's your current job? Manontany izy hoe inona hoy ny asanao amin'izao? Ho valiako amin'ny teny anglisy. I am a voice artist and I've been doing that for probably 11 years now.
have clients from all over the world, namely Madagascar, UK. I recently had some clients in India, in the US and West Africa. I mean, all over the place. So yeah, that's my job. To compare my casket, yeah. Miss Martane, ina niyasa fiveluma ko niyasa fiveluma ko ante ni fanova ku feulaf kyan. Am ten telua no nova ko leizia ten malakas, am ten francais yari am ni ten anglisia. Missi ula mandi fan feu ko malira tania. Missi ati am Madagascar, missi am continent africana, missi an États-Unis, missi an Angleterre wocha. Manera ni ratania alfa bola miyaza kam focha chana chana. Te se aluni niyasa fitiram bula ko wana reset ma fada chawe ina muzan le. Feo lafika, tele feo retsika an amin'ny tele, an amin'ny radio, an amin'ny ohatra hoe jeux vidéo, ohatra hoe an amin'ny dessin animé, an amin'ny karazana zavatra ireny, film documentaire, izany hoe tsy mipotra ny endrika le olona fa ny feo fotsiny no any ambadika. Ozy namatsika ato hoe, Gaëlle, are you married? Ovaliko amin'ny teny anglisy, miaraka amin'ity fanontanian'ity hoe, mananjanaka ve, firiny ankizy? Ohatra ny ahoana ny karazana lehilahy ty Gaëlle? Ty anankiray ty moa zany misy anankiray hafa koa tena be mpanao haha be. Andao valintsika any anazy a. I'm 31 and I'm not married. I don't have any children. I do have nieces though. And the kind of guy I want to date is someone who's open-minded, who loves Madagascar and who just loves to live. Tena lany eto angamba ny androntsika raha ohatra ka valiako daholo ny karazana zavatra tiako hitana amin'ny vadiko rahatra izay. Tsy hitana tsoroko aminareo fa hafitako boky io. Etiko amarana anazy dia amaliako an'ilay fanontanian'ilay olona anankiray izay ao hoe ohatra ny ahoana olona ataony Gaëlle mba hampifalifaly an'i Gaëlle foana. Gaëlle tsy falifaly foana akory fa misy toana mitovy amin'ny olombelona rehetra dia mba malahelo hoe indraindray mba kivikivy e indraindray fa amin'ny ankapobeny aloha dia mitraka foana. Ny mampitraka anahy dia ity zavatra anankiray ity amin'ny teny anglisy ilay hira hozaraiko aminareo miverina amin'ilay fanontanian iray aminareo izay koa hoe inona ny fialamboliny Gaëlle. Isan'ny fialamboliko ny mozika, ny mitendry zava-maneno anatin'izany piano satria ankafiziko manokana moa izy io dia alefako aminareo eto ilay ampahan'ilay hira. Aoratr'ilay tonkirany afatra dia mirasoa anareo rehetrarehetra izay ihany koa no entiko amarana ity fandarana ity sy isaorako anareo rehetrarehetra izay nanosika andeha hamorona horonantsary isan-kerinandro ao anatin'ny fandarana miara-mianatra anglisy dia mirasoa be dehibe anareo. Am-pitiavana be! Bye.